Hanapaka ao am-pontsika anie ny fiadanana. Amen. Ity no alatsinainy 8 novambra 2021, hafaliana indray ny mizara mofon'aina ho anao sy ho antsika rehetra amin'ity andro anio ity. Amen. Misaotra anao izay Ray ô fa tia dia tia anay ianao. Tsy avelanao diso zava-tsoa indray izahay indrindra amin'izao herinandro vaovao izao. Nampahafantarinao anay fa ianao no mahatanteraka anao anay. Dia ataovy tafatoetra aminao indray izahay hamakivaky ity tonandro ity. Mino ny teninao izay Tompo ô, satria ny teninao dia hainao an'izay mahazo azy, mitondra fahasalamana ho an'ny nofo rehetra. Misaotra Jesoa Teny Tompo nofo, aoka aminay mandrakariva ny fahafenoan'ny Fanahinao Masina. Amen. Ny anjara mofonaina ho antsika dia ny Isaia toko faha-64 andininy fahatelo ka hatramin'ny faha-11 amin'ity andro alatsinainy 8 novambra 2021 ity. Amin'ny anaran'i Jesoa. Fa hatrizay hatrizay dia tsy mbola ren'ny olona no hinoany. Nahita ny masony izay Andriamanitra miasa ho an'ny miandry azy afa-tsy ianao. Mitsena izay mifaly anao ny marina ianao, dia izay mahatsiaro anao amin'ny lalanao. Indro ianao no indro ianao dia tezitra, ary hita fa meloka izahay. Hatramin'ny ela dia izany no toetray, ka dia hovonjena va? Fa samy efa tahaky ny olo-maloto izahay rehetra, ary tahaky ny lamba miofina ny famarinanay rehetra, malazo tahaka ny ravina izahay rehetra, ary ny helokay mipoaka anay tahaky ny rivotra. Tsy misy miantso ny anaranao na mifoha hifikitra aminao, rehefa nanafina ny tavanao taminay ianao ka nandevona anay noho ny helokay. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Azafady fa mbola mitohy hatramin'ny 7 ka hatramin'ny 11. Ankehitriny Jehovah ô Rainay Ianao, izay dia tanimanga, ary Ianao no Mpanefa anay, ary asan'ny tananao izay rehetra. Aza dia tezitra mafy loatra Jehovah ô, ary aza dia mahatsiaro heloka mandrakizay aho. Masina Ianao, tsinjovy fa olonao izay rehetra. Tonga hevitra ireo tanànanareo masina, tanànareo masina, eny, tany lava volo Ziona, ary efa lao Jerosalema. Tranonay ama, tranonay masina sady mendrika izay nideran'ny razanay anao, dia voatotran'ny afo, ary rava ny zavatray mahafinaritra rehetra, ary mbola matsindry fo amin'izany zavatra izany ihany va ianao, Jehovah ô? Hangina va ianao ka hampahoroana anay mafy loatra? Ray Masina ô, manamasina anay any fa amin'ny teninao ny fahamarinana. Amen. Latsaka ao anatin'ny famoizam-po lalina ny Israely. Rava ny tanàna. Lao Jerosalema. Lasa lava volo Ziona. Vodotra ny afo, rava ny zavatra mahafinaritra rehetra. Izany hoe tena maizina ny tanànan-danitra. Dia hangina hampahory anay va ianao, Jehovah ô? Niantsoantso ny mpanao salamo hoe, ny Isaia mpaminany hoe, Jomita, ery amin'ny andininy fahavalo tapany farany, Masìna ianao tsinjovy fa olonao izay rehetra. Masìna ianao tsinjovy olonao izay rehetra. Io Andriamanitra io ry havana dia tsy mba mivadika amin'ny fanekeny. Io Andriamanitra io dia mihazo ny fanekeny. Eto dia tian'i Isaia mpaminany hoe, Masìna ianao, tsinjovy fa olonao izay rehetra. Samy teny mihitsy koa Isaia mpaminany hoe, Ankehitriny Jehovah ô, Rainay ianao. Miantsoantso ilay zanaka mantsy. Miantsoantso ilay zanaka mahatsiaro fa olo-maloto. Mpanao meloka, any helokay mipoaka anay tahaky ny rivotra, fa nandevona anay noho ny helokay. Nandevona anay Ianao Tompo ô noho ny helokay. Aiza ary misy famonjena ho anay? Iza ny antenainay? Tsy misy nay azo antenaina afa-tsy Ianao irery ihany. Ianao ihany no Andriamanitra miasa Ho an'izay miandry Azy, izay no voalaza ao, izay Andriamanitra miasa ho an'ny miandry Azy. Andininy fahatelo, tapany faharoa. Izay Andriamanitra miasa ho an'izay miandry Azy. Tompo ô, miandrandra Anao izay. Miandrandra Anao ny firenenay, mitady ny tavanao izay, miantsoantso Anao izay. Sady vavaka moa ity no toriteny mitalaho. Mbola mampitsiny fo aminay amin'izany zavatra izany ihany va ianao, Jehovah ô? Satria rava ny tanànay, potika ny zavatra tsara rehetra. Tsisy n'inona azo antenaina intsony. Hangina va ianao ka hampahory anay? Izany tokoa no antsoantsonay, Tompo ô, amin'ity ora sy fotoana ity. Fa tsinjovy izay aho, fa olonao ange izay e! Ianao no efa niteny hoe, Izaho Andriamanitrareo ary ianao oloko. Aiza izany Andriamanitro? Vonjeo re izay efa tsy mahavonjy tena, manafaha anay amin'ny ratsy aho. Atsangano indray izay aho, fa rehaka ny fanahinay, maty izay. Vonjeo e, vonjeo e, tsisy mahavonjy afa-tsy Ianao Jesoa Kristy e, izay nampianatra anay ahy hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra. Hamasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omenay anio ny hanina sahazo anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelàna izay meloka taminay. Aiza mitolona anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ilay Isaia toko faha-64 teo, sady toriteny io no vavaka, fitalahoana fa tena reraka ny fanahin'ny olona, potika sy rava izy. Iza no antenaina? Ze Andriamanitra ze miasa ho an'ny miandry Azy. Dia ho izany tokoa anie Andriamanitra amiko sy aminao amin'ity toroandro ity. Tanterahan'ny Tompo aminao anie izao tsodrano izao ary ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo amin'i Kristy Jesoa. Matoky izay miantso anareo aho sady Izy ihany no hanefa izany. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina. Amen.